Magnano mbola tsara antsika jiaby amy matsantsagna fô folakandra bôka, ouais, fô folakandra, 15 heures amin'ny tany Garamaso aty, 17 heures amitsika Madagasikara. Oui, isaorako frère Zandry Joakim fa nagnazazava nitondratondra taminareo teo, tsy hoe nazy tsy ampy na hoe nazy tsy aminazy, fa vraiment zay tsy tragnony fagnahy ary zay tsy lampanjery, fa tanàna iaraha-manana izy io, atsika raiky fo, na anao Antandroy, na anao Antefasy, na anao Sakalava, na anao Antakarana, na anao Merina, na anao tsy haiko Benjazano, tsy haiko anao Betsireba, gasy agnarany, malagasy fo, fa mampivolagna zahay eto fitiavanay tanindrazananay. Matetika ambarako anareo, matoa anie ray aman-drenitsika regny tamy 1958 rô nianatra tandafy, niady ary nangataka ndraiky nagnano la grève nijotso tamy lalabe tandafy, nitaky le tanàna mba hoe ho libre, fitiavandreo tanindrazandreo. Reo tsy nagnano raha io ta-tanàna tagny fa reo tandafy tagny reo nagnano izy. 2 ans après 58, 60 reo nahazo reo, donc zegny 2 ans après déclaration nataony de Gaulle hoe vous êtes libre. Pardon, ke zay tsy mivolagna zay tragnony jery wala lapan'ny fagnahy, fa noho ny raha mafy tsy mpahazo olombelogno tsary nahazo atsika tagnatin'ny 65 ans ataondreto mpitondra antsika reto, zay raha mampivolagna zay. Zay tsy mivolagna zay mavozo mandeha agny, non, zay tsy mavozo mandeha agny, fa reto olo reto requin voay lambodia. Lambodia boka izy tsy tia raha manjary, ninazy mandrobaka fo. Requin anao koa fa hitany fa hanigninaniny lera izy mihina anao riatiny. Voay fa haintsika edy izy zegny. Ke fitondragna antsika ty rô raha telo zegny. Rô koa nitia raha nanjary. Folo tsy tamby taogno zay zalahy. Fa tsy tokony karaha io nisy antsika. Koa rô nitia raha nanjary. Fa rô kobaka am-bava. Blabla be fa avancement tsisy. Fandrosoagna tsisy, asa fandesagna vahoaka tsisy fandrosoagna. Fitiavan-tegna zegny ny misy. Reniko zandry lahy Joakim teo nivolagna zokibe amboariny be hainy plus que izy. Aleo hidirako atseniky Diego. Za baka zanaka Diego koa. Maro baka olo mivola azy raha mba maro tany navianao ty zokibe. Za gasy baka, za teraka Madagasikara donc za gasy. Za ni-découvre Madagasikara, zay raha fierté-nakahy zegny. Alohan'ny za ni-découvre pays-n'olo, za ni-découvre pays-nakahy tsendriky. Aza vandesagna za koa Madagasikara. Aza vandesagna. Za tsy journaliste ny Pesosy karaha journaliste sasany an-tanàna ao. Za tompony ny de merde, za tompony nagnano dépasse naka za tompony ni découvre Madagascar en tant que za journaliste. En bref, Diego tsy nomoaly tsy afaka omaly tsy niantra marain nanagna na izy izy. Izy koa fohaziko eto tantaran'io Diego io. Ndre jusqu'à fin d'année ty atsika mbola eto fo. Fôtony amy six provinces za masaky mikongotratra. Ndre Tananarivo capitale za masaky mikongotratra. Diego io jusqu'à niany vazaha mbola magniry mila hitana Diego, jusqu'à niany Américain mbola ty hitana Diego, fôtony tsara place Diego. Navy nambarako anareo teto, Diego io ne point stratégie économique, en même temps point stratégie de guerre. Zay mahatsara place Diego, ary zegny avian'ireto Club 48 reto mila amotiky complètement Diego. Reo ne mila hamono Diego complètement e, fa io tsy matindreo, io tsy matindreo. Diego manaranaka, manaranaka ary manaranaka ary tsy ho tapitry ny taranaka. Fa maro olobe talohanay teo nitana, nagnano ary nankatsara. Zay zao fa tokony zafizafizafiny firy amy zanaka zafin'i Diego. Zay miady Diego. Ke raha misy a Diego potehiny, mila detruire-ndreo complètement province-n'i Diego, fa io tsy voadetruire-ndreo. Ino avia ny slogan-tsika magnano hoe ely fa managn'aigny? Ino ma raha tsisy amy province-ko a Diego? Mandeha Sava anao, misy raha jiaby, mandeha Diana anao, namian-dragnahary antsika. Diego tampon-tanàna tsy volagniny. Fa ny raha mahagaga za volaniko aminao, reto taranaka zanaka an'i Diego na avy amin'ny fitondragna ty fitondragna mandeha zao ty ny 2009 ty, mampalahelo fa atakalondreo vola tanànandreo, atakalondreo quat-quatre tanànandreo, vola fitady, razagnanao razagnanao fo. Tsendriky nisy vola nahavita namadika razana, koa tsy nafta ny fitondrana aty. Ny raha tiako volagnina karaha ty momba an'i Diego. Fitondrana aty ne volagniko aminareo magnano lambodia tsy tia raha manjary. Anao koa amy fitondrana aty tsy niragna tady lokanga amindreo, tsy nira rythme amindreo, nefa nanao magnano raha tsara, nefa nanao magnano raha maharavoravo vahoaka amy tany navianao anao, igny anao mirôgna ny fanjakana ty dossier. Malaky amy fanjakana aty mamorogno dossier-nao betibetiky ndray anao tompony na ny fagnahy ay. Raha tsy mikasiky za ke karakory za ampidiry agnatin'le dossier. Olobe mavandy tsy tsara. Monsieur le maire izy fa nagnazava ary fa nagnaboaka aminareo ny marigny. Resaka borne fontaine io tsisy idirany. Ary le olo président ny association resaka io borne fontaine io fa mivola maire tsy agnatin'io. Non. Fitondrana ty rô mila olo andeha apetraka andreo eo baka voabekondreo. Miala tsiny aminao Zamabe Tiana Edmond, tsy hoe anao tsy tiako fa nakivy za le toetsaigny. Nakivy za le toetsaigninao Zama Tiana Edmond. Anao karaha mba olo fa elaela tagnatin'ny membre ny fitondragna, tagnatin'ny membre ny la mairie, tagnatin'ny membre ny ataoko hoe io Diego io. Nagnino anao mahavita magnano karaha zegny amy zanaka an'i Diego niany? Hum. Anao anie mahay e. Tiana Edmond, fa tsy agnatin'ny constitution vandivandiny 2010 montraka andro ty ne zany PDS zegny, tsy agnatin'ny constitution réel zany hoe gouverneur zegny. Magnino anareo mahiky avoavidin'ny pesos sa hoe iondrana 4x4 climatisé fumé? Non, aza atao karaha zegny, aza atao karaha zegny. Anareo koa mahatsiaro, atsika jiaby nahita fa tagnatin'ny fototra nitondrany reto fitondrana reto, deux fois élu province, za tsy volagna maire, maire tsy haiko volagno, deux fois élu par UNESCO, par Nations Unies, hoe la ville de Diego nimpody en place, tsy 100%, tsy 50%, mais quand même rango nitondrany maire Zokila Jean-Luc, tsapany vahoaka, hitany vahoaka fa maire ny nagnano hagnampody, iezaka hagnampody Diego en place. Zay ravoravo i raha nisy nataonareo zay, raha tena ataonareo avy amy volanareo hoe anareo zao ny eo fanjakagna anareo eo ne nareo tsy raha vitanareo, anareo eo fanjakagna anareo, fa pourri, pourri, vraiment pourri. Madagasikara nazonareo fitiavategnanareo zegny. Anao taloha maregny ndray olo baka lavitry andehandeha vakansy Diego, andeha vakansy nord. Fa zio io olo milefa, olo milefa noho tsy fahaizanareo mitondra, tsy fahaizanareo mitantana. Tsisy raha pare koa raha ataon'ny fanjakana ty. Fanjakana ty ne olo araiky ane ennemi ny Madagasikara, Mamy Ravatomanga. Miala tsiny aminao, tsy haiko PDG, tsy haiko PD nino. Anao ny ennemi ny Madagasikara, nefa nanao nataony zandry Lagasikara Abrahama ndraiky fitiavana anao ndraiky azovy drako amin'ny TVM igny miora interview Mamy Ravatomanga. Anao mivola fa anao tsy magnano politiky. Anao nivolana fa isaka 2 ans za manangana société. Resaka sosialy zay. Mamy Ravatomanga. Mbola ndre za mbola manana vidéo ny interview ny ino, tsy interview boka fa débat de presse nataonao ndraiky izy telo mianadahy regny, Abrahama, Gasikara, Miorany TV TVM. Reo lahy Ratsiraka fa nivolana tandrema fa mafiala olo io. Anao nifamatra. Botenao lavany, botenao letchi, tsisy raha tsy mipotenao Madagasikara, détruinao complètement Madagasikara, Mamy Ravatomanga. Zany ve fitiavagna Madagasikara aminao? Aminakahy, zandry Joakim teo mivolagna fa cancer. Cancer bôka zao fa mety tahagna, fa anao aminakahy anao Dracula, monstre, gapa. Ndao zava amy Google agny hoe ino ma gapa zegny, GADPA, gapa anao. Mamy Ravatomanga, mandroba-draha, midétruire raha. Raha koa fa mavadiky chiffre mahavelogno olo malagasy, mampandroso zanaka malagasy, idiranao, détruenao, anao magnano anao patron. Tsy tianao mihitsy le zanaka malagasy hivoatra, fôtony anao mavozo tsao hi-dépasse anao. Zegny anie agnaty lohanao, Mamy Ravatomanga. Maro koa ny mpanam-bola ta Madagasikara toy tsy nagnano jery karaha anao io e. Koa taminay tambario be teo asan'Ali zegny, ah koa nazony natao izy mbô tsy nandeha tany. Valentini zegny, Delastel zegny, olo nisy be sôsy taminay tambario be teo zegny. SPPM zegny, fa reo tsy nagnano jery karaha anao io, reo tsy nan- reo tsy nandroboka vahoaka, reo tsy namono vahoaka, reo tsy nandrava tragnon'ny vahoaka, volaniko aminao isan'andro Mamy Ravatomanga. Zay naviako nagnapetraka fagnontaniagna hoe, Apetrako aminao Président Rajoelina fagnontaniana, conseiller technique n'ino ma Mamy Ravatomanga aminao en tant que anao président? Ino place-ny zalahy io amin'ny gouvernement amin'ny Etat malgache? Zay tany andalovanao zalahy, potiky, robaka. Non. Olo tsy magnano karaha io. Anao gapa volaniko aminao. Ndao zahava am google ino dikany hoe gapa, G-A-2-P-A, gapa. Anao anie te handroboka zay Diego fa zay tsy voaroboka anao. Zay koa mbola misy zanaka aman-jafy taranaka mifandimby zay Diego province ny Diego Suarez tsy voarobaka anao monsieur Ravatomanga. Koa fanagnana ny province ny Diego non. Olo tsy magnano karaha io. Aza dikavy ny lalàgna ho anareo tompon'ny lalàgna. Normalement anie atsika zao nefa vote maire io, atsika zao fa tokony miditra am vote chef de région, votegna anie chef de région fa tsy nomegna. Ino tsy agnanaovanareo vote chef de région? Zay vahoaka anie mahay mifidy olona hitondra région ny. Mais oui, izy mila magnano gapa frère, mi-detruire Madagascar mihitsy kendriny zalahy ty. Mamy Ravatomanga. C'est un gapa. Hum. Alifasa, ino raha ambiasanareo am ceni? Tsy agnanaovanareo daty ny vote ny chef de province na chef de région. Ambilà zay vahoaka hifidy olona e. Fa tsy PDS. PDS anie tsy agnatin'ny lalàgna. Fa nareo mila magnano PDS parce que le olo andeha ataonareo eo mila bekonareo antsoritinareo milamboridy. Non! Zay kasa-piadivigny. Zay kasa-piadivigny. Zay makôho. Sa zay regninao tanala ampiadivigny. Non! Zay kasa-piadivigny zalah. Mamy Ravatomanga. Anao koa fa tsy hitanao tany amin'ny lomanao tegnanao, mipitraha amin'ny helina anagnanao. Anao karaha ny volanao matanjaka Maurice, mitao mody à Maurice, mipitraha à Maurice. Fa zay kasa ampiadivinao. Madagascar ray manontolo detruenao ampiadivinao. Tongava antsika tsika Malagasy. Tongava saigna tsika Malagasy. Aza vandesan'i Mamy Ravatomanga nareo ke hoe ah ataova karaha Maurice aminay aty, tsy Mamy Ravatomanga nagnamboatra Maurice. Fanjakagna Maurisiana nahavita nitantagna. Amy marigny mahitsy nahavita Maurice tsara fa tsy Mamy Ravatomanga. Aza vandesanao vahoaka. Izy boka iny voasambotry boka ancien premier ministre ny Maurice iny. Ho hitantsika boka tohiny izy iny. Ho regnintsika boka fandehany. Handeha ny tribunal izy iny. Ke atsika vahoaka ny Diego. Atsika k'aza magneky ampidivin-dreto fitondragna reto. Union fait la force ze raha ambaranay anareo isan'andra. Mais oui, zay boka raha volaniko frère. Hipoaka boka affaire anazy eo Maurice eo anie. Andilefa eo koa izy boka io. Hipoaka anie affaire anazy eo Maurice eo. Zegny anie avy eny mila mi-detruire Madagascar baka izy installe Madagascar frère e. Zegny koa raha tadiavin'i Mamy Ravatomanga io atao hoe. Baka izy lefa baka Maurice mipody Madagascar. Non! Tsy possible anao mipody aminay io. Potenao ça va potenao dianà non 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 oh na io tsy potenao ny Morondava aminao agny anao koa lehilahy masaky bako io tsy raha masaky mandeha Morondava agny raha zay ambarako anareo isan'andro anie ambiasan'ny peuple Morondava izy io masaky mikitiky meme bolongany vato araiky Morondava agny mahito loha edy. Hena tany malemy agnoregnany angadinany fa ze ndraiky fa tsy ho ela ho vita aminazy. Atsika Diego volaniko atsika mifohaza, atsika ela fa managnegny, fanagnatsika k'aza magneky baribariny sasany. Jotso Ambilobe za. Za hivolagna olo aroe Ambilobe. Mitodika aminao za ingahy karana importé, za mahay anao ny fa anao fo tsy mahay za. Za mahay anao loatra ndraiky tantaranao jiaby haiko. Oui, io tsy masaky mandeha Morondava frère a! Saky magnefa aller retour koa saky ny Mamy Ravatomanga magnisy vitinana Morondava, tsy saky ny fotony izy ambela ambesan'ny peuple ny Morondava. Iny tsy sakiny. Ndeha hilevigna Morondava mbola tsy sakin'ny Mamy Ravatomanga. Karaha ny importé, za mahay anao fa anao tsy mahay za. Meme tantaranao haiko. Anao anie magnano anao matanjaka Ambilobe fa anao tsy matanjaka Ambilobe. Anao koa matanjaka Ambilobe karaha ny importé. Ajà razagna ane. Dokany importé. Azafady le karany. Merci frère. Dokany importé. Anao haiko fa anao tsy mahay za. Anao koa matanjaka. Aza somegna razagna ane. Za zanaka Matali zafiny Mantali tsao tsy hainao zegny ahaizako anao. Dokany importé. Adosoa niany ty ianao koa olo misy fagnahy am jery fagnahy feno dokany importé. Agnaran'i dadilahy benay napetaka anao amin'ny hotelinao io kozo be. Adosoa niany ty. Io ma dadilahinao? Sa io zamanao sa io babanao? Dadilahinay babanay zamanay. Anao koa te hagnano agnarana ny olo hotelinao io ataova eo Idira Gandhi na ataova eo Gandhi iny dadilahinao iny olobenao. Ao ataova eo Mahomet fa tsy razagna anie nde ataonao io. Miantraika aminao volagna zegny dokany importé. Monopoliser-nao ny import export jiaby amin'ny faritra avaratra. Parce que anao mila hagnano karaha ataon'ny Mamy Ravatomanga baka. Salut Josoa. Anao ma nisy tany sa nisy raha nandesinao baka any Inde baka karany taminao tagny en tant que anao dokany importé na avy aminay Madagascar Ambilobe eky anao magnano anao tompony non anao tsy tompony Ambilobe mandilitra za. Fa aza atao karaha io tanànanay zalahy. Anao tsy haiko na regny gasy qui que ce soit sud, nord, ouest, à l'est, nord nandeha tany Inde ke nagnano raha nataonao io. Adosoa agnarana n'olobenay zegny fô tsy kiraha voalohany ambarako anao. Aza diadiavigny razagnanay. Anao koa tsisy razana, ataovy agnarana anao tompony io. Fa za fô mampitandrigna anao. Ataova Idira Gandhi agnaran'ny l'hôtelinao io na ataova Gandhi. Salut Zama. Mahaiza mipetraka an-tanànan'olo zalahy. Anao nde tombo teo be teo. Tsy ny fitombosanao ndraiky nahabenao teo ny important fa razagnanay ajà. Vahoakanay ajà. Fa tsy l'hôtel nde ataonao agnaragnarazanan'olo, dadilahin'olo. Monopoliser-nao raha jiaby Ambilobe eo, anao zovy? Anao nino? Mitodika amin'ny Ampanjaka Isa za. Za teto fa nivolagna anao anie aleo ataoko commandant baka zay boka place-nao. Zay boka grade-nao commandant Isa. Fa nivolagna anao anie za teto zalahy. Anignenanao zalahy raha nataonao io fa ireo mafia miaraka aminao reo zalahy tsy hamelogno anao fa hamono anao e. Tsy nitandregny anao commandant Isa. Vahoaka anie nagnapetraka anao am place io. Commandant anao parce que anao armée. Militaire anao. Fa anao napetraka io anao natao hoe ampanjaka. Nivolagna za teto ary nivolagna anao aza lah fa trop zalah raha ataonao mpanjaka fa tsy fataon'ny mpanjaka raha ataonao eh! Tsy nitandrignesanao zay, tsy nijerenao zay vahoakan'i Ambilobe. Nataonao tsisy fotony razan'ny mahavavy. Fotony ino? Pesos. Resaka pesos commandant Isa namadianao razana antsika Ambilobe. Mampalahelo ny any amizay anao mitretre. Ny any anao nitomany fotony voadoeky. Fa tara. Fa tara. Fotony ino ambarako anareo vahoaka. Nandeha le vente na versement ny vola nandafosagna le tany jiaby t'Ambilobe io. Tsy nahazo ingahy commandant Isa. Ampanjaka zay. Nanegniny amizay zo io. Sady tsy blé, tsy eau de javel, tsy ino ino agnaran'ny poudre savon vaovaonareo agny, tsy vaoline, anao tsy nisasandro ao foiky. Vahoaka amizay mibaby izy. Mpanjaka. Izy koa anie zahavagna amin'ny hoe salut Hashim, ben oui, zahavagna amle fomba ny ampanjaka maha mpanjaka amy raha nataonao io commandant Issa, anao nefa tokony nahita loha, fa tokony nitosan'ny vahoaka lioa anao, fôtony ino? K'igny nandeha nalafonao, non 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 commandant, anao la mpanjaka zalah mandafo k'igny, Nosy Mitio zay, anao la mpanjaka ny Ambilobe, Ambavaniakaragna nalafonao. Ampasimiteny nalafonao. Vola nino loatra e. Commandant. Raha raiky ambarako anao ampanjaka. Masahia anao mitsangana, miboaka ary mivolagna ampahabemaso am vahoaka ny Madagascar ary indrindra fa vahoaka mahavavy am raha tsy nanjary nataony. Fa izy koa volaniko hoe am lalàgna ny ampanjaka anao fa tokony nahito loha. Même anao mpanjaka fa tokony vahoaka nahito loha anao. Fôtony anao Nagnaratsy fatao. Nampidirinao lambo ndraiky fandroaka tanàna. Commandant Issa. Tegna nampidirinao raha fady tanàna. Ny volana zay teto tam resaka nataonareo tsangatsegny aza la tsy aminazy tsangatsegny igny e! Non! Nataonao fo. Nampiotenao fady Ankarabe. Ino raha nataony? Ambarako anareo vahoaka. Vao tsy ela izy nandeha tamin'ny Ambaribe tany. Nalilo. Nandeha tamin'ny zomba tamin'ny Ambaribe tao. Nikoezy nalilo. Nilifasan'olon'ny Ambaribe. Nandeha izy nangataka joro ary Nosy Mitsio. Raha fa nampihotainao fady anao va ndeha hangataka joro? Fa nampidirinao lambo, fa nampidirinao fandroaka tany fady, n'ino koa joro andeha ataonao ao? Fa tara commandant Issa. Anao anie mpanjaka zegny anao tokony tragnony jery lapan'ny fagnahy fa anao koa ndrô nagnary jery nagnary fagnahy amy vahoakany amba amahavavy. Izy io. Kobe aligny matsagna amizay mahazo ambilobe. Kobe aligny matsagna amizay mahazo ambilobe. Aia ry dokany importé? Dadilahinao, dadilahiko, dadilahintsika andeha atao agnaran'ny hotel anao nangigny fôtony nahazo pesos. Tsy karaha zegny fomba. Hitanao zay aty zay ndray tany lavitra. Zay mahefa agny dadilahinay zay, agny razagnanay zay, hajainay. Lolohavinay tampon-doha. Andratsara zay mangataka. Zay nandeha lavitra aty, zay nijoro iny razagnanay. Topitopy rano. Nampigana baka hoe mba hisava lalana amy fitadiavana, même hoe zay mety hisy zegny, fa zay misy razananay koa mahagasy zay baka amin'olobe ny andaniny, ankilany zay mety hisy, andaniny zay olobe gasy. Commandant Isa, anao koa mizaha raha amy tagnako ty, hitanao tsy araiky hely ty, araiky be io, maventy izy hitanao io. Baka tô nijoro an'zany nazahoako zao. Fa za nalahelo, tsy nampoiziko anao ndeha nandraha karaha regny, tsy nampoiziko anao nivadiky totalement amy vahoakan'i Mahavavy. Normal anao nilifasan'olo ta Nosy Be tary, nefany anao koa mahay tantara, anao tokony hahay tantara plus que za nefany za mpahatsiaro anao tantara. Dadilahy kozo be nandeha tambario be nampitambatra anareo zafiny fotsy ndraiky zafiny mena. Ampodiko aminao commandant Issa mpanjaka. Dadilahy kozo be nandeha tambario be tam fotoagn'androny nampitambatra. Mba tsy hisian'ny maly ndraiky ady tambario be zafiny fotsy ndraiky zafiny mena. Nataonao dossier en l'air raha zegny. Bon non, le pesos qui avant tout quoi. Anao amizay lany fagnahy raha mahazo an'Ambilobe. Zay fo raha angatahako aminao commandant Issa mpanjakan' Ambilobe, misehoa vahoaka anao mivolagna, tsy manataninao i rainao fa anao, parce que anao namandroa teo tamin'ny fandafôsagna raha jiaby io, mitsangàna avao, tsy fahadisoagnanao ny mitsangana. Sintrana anao mibeboko, mikoezy mandohalika agnilan'ny vahoaka, memo anao mpanjaka amin'ny tsy nanjary nataonareo, tsy karaha anao nagnano alahelon'ny vahoaka mandrakizay. Ratsy, tegna ratsy. Anareo zao boka misy andeha hagnano avocat de diable, ah olobe nay ka za volombilagny, olobe ty ka zo. I zokiny ndreo olobe koa tsy mety raha ataony anie azontsika ahitsy izy e, azontsika volagniny ny fivolagnanay izy fagnitsianay izy tsy midika hoe tsy fitiavanay izy tsy fagnajanay izy non fitiavanay izy fagnajanay izy edy avy anjay mivola ataova ambarà vahoaka ny marigny fa mijaly vahoaka. Nagnano barge anareo aroe Ifasy Mahavavy. Za fa nitokiky za nahita barge io. Nagnino tsy saky ny fanjakagna ny Ravatomanga ndraiky Rajoela mivolagna fa hoe zisk'ambiagna ma barge io io. Dikan'izay boka nareo tsy agnamboatra pont io. Tsisy andrana nareo ndeha agnamboatra pont io boka dikan'izay. Fôtony nareo mekimeky mila mpatsaka camion nareo ndraiky business motraka anareo ty. Andeha vohemar reo port. Et ty le pire. Za io boka niambigny hitandregny raha andivolagniny APMF. APMF boka tompon'antoko amy resaka andranomamy ndraiky andranoboka. Ndraiky niany reo tsy nivolagna. Nindra tia ino antony za mampiditra ny PMF agnatiny ao. APMF boka fa hetsika jiaby fa ny fanalain'ny Mamy Ravatomanga igny. Mba ino ma sécurité nataonareo vahoaka atsakanareo amy bary jiaby aroe io? Ino assurance ny vahoaka atsakanareo amy barge aroe io? Sanatrian'ny vava mivadiky barge. Maromaro ho faty parce que maro olo miondra agnatin'ny zobaka. Misy assurance anareo fanjakana, nareo nagnano barge. Sa hoe namono olo mandeha la guerre de zay maty tsisy mitory amy tribunal, vita eo. Ry vahoaka ny avaratra, ry vahoaka malagasy zay mitsaka amy barge aroe naka ambarako ny marina, anareo ne nde ataondreo sorona, ataondreo takalon'aigna anareo mpitsakandreo io parce que nino? Tsy ara-dalàgna io barge io. Tsy en sécurité peuple agnatin'io barge io mitsaka. Nde anao mizaha barge io fo. Corner anany zéro, que dalle. Tsy protège, tsy protection igny. Araiky zay. Faharoe, misy gilet sauvetage anareo agnatiny? Mba dinihantsika vahoaka, mahery rano io na efasy na mahavavy io. Sagnatria ny vava ao za nivadiky raha io. Io ne voavadikindreo tompony rano io barge bobo majinareo io. Ino raha ndeha ataonareo vahoaka agnatin'ny barge ao amizay? Marigny ny misy niany ndraiky io isa marais tsy hoe fa fahignana zalahy tsy asalisaly e! Ka raha ataoko ambilafo za tsy mitsaka. Fôtony sagnatria ny vava anie io koa nivadika nareo le raiky hoe very faty. Anareo le raiky le hoe very faty. Mampalahelo very faty zegny. Tsisy sécurité koa nanareo amy bac-ndreo io e, barge-ndreo io. Tsy gilet sauvetage, tsy assurance. Hum. Même tomobily jiaby mitraka io ne tsisy assurance. Fa noho ny ingahy Ravatomanga tia mpitsaka camion nany ampandeha business nazy hivadika andeha vohemar hiboaka à l'extérieur nagnamboaragna bac bobo majy. Za bôko leran'ny za avy Antananarivo za magnambara anareo compte ohatrino vola lany loatra amy bac io barge aroe io plus le hélicoptère vandivandy nikoragnesin'ingahy Rajoelina igny tabany Ivato igny, eo tsika mitandregny amizay ino jijinareo vahoaka. Zegny raha misy amitsika mahavavy Ampariho be. Itsaka Ampariho betsaka avy amin'ny volagna zandrilahy Chatler teo hoe zokibe mahay Ampariho be plus que za. Raha misy izy io Ampariho be ao, maro raha misaobaoba ao, maro e. Voalohany, rango namodian'i Trump La Fontaine ny vola amle hoe USAID, ONG jiaby eo nanjary chomeur. ONG nanjary chomeur. Tsisy baka financement, tsy avy le be saosy. Ny antogno amizay raha jiaby. Ino amizay raha misy? Gaga lany fagnahy monsieur le maire Alia Body hoe. Tampoka taminazy namodian'i Trump raha jiaby regny. Ino amizay raha misy Ambario be? Tsy ratsy hevitrinao monsieur le maire, marigny ninao. Andeha hitsaka amy tanànan'i Garamaso agny hitady lalagna, hitady partenariat hafa hiaraka hiasa amy commune urbaine Nosy Be monsieur le maire Alia Bodo, monsieur le maire Alia Bodo ô zandriko tiako ô. Fanjakagna ekignanao ty fa naloto eran'izao tontolo izao. Anareo mpitondra tsy lanim-bahoaka fa napetraka ho lanim-bahoaka ambario be, anareo nefa maloto eran'izao tontolo izao e! Piraka le président république premier ministre Ravatomanga fa maloto anareo. Anao nde hitady partenariat vas-y za tsy magnaketraka anao, tsy magnakivy anao za zandry lahy. Tiako anao koa nahazo, ravoravo za anao koa nahita, fa tsy ao za lahy tsy ao tsy hahita fa malaigny anie ny mpanam-bola zao nde hagnampy olo a Madagasikara e, sao tsy hainao. Ary surtout fa anao koa hen'olo any dilambato agny hoe fa ah olon'ny fitondran'i Rajoelina ty, ah olon'i Ravatomanga ty. Sarosarotro aminao zalahy zandry lahy ahita partenariat zegny e, za ndraiky mitso-drano anao, tiako anao ndeha mahita, za tsy magnakivy anao frère fa sarosarotro zalahy raha zegny amizao e, fôtony le olo mpanam-bola jiaby Tantanàna tagny fa nody. Fôtony fa kajo ndraiky anareo ndraiky fitondragna reto. Hum. Malandy avadikinareo joby jaune avadikinareo grenat tsy haiko anareo feky maire ataonareo. Ny potehinareo anie mba reo be. Nde nisy hoe stratégie tianareo natao, nisy raha tianareo amboarigna, avoezigny, hitondrantsika le Ambario be. Koa ny fitandrignesanareo zay ta voalohany alohanareo nagnano propagande zay, zay nitandrignesanareo, zay tsy nagnary anareo. Fa noho ny zay tsy tandrignesanareo tsy nirarahinareo, zay magna croiser les bras, zay mizaha. Zay zao hiasa hiaraka amy conseiller conseillère reto. Reto bureau vaovao reto. Fôtony reto ndray rô zaza vao fa zay goaiky antitry ty zay mety magnamia rô solution. Ary vôgnony zay agnamia rô solution. Fa zao izy, mivoleza narô ndraiky fandravana rô tanànan'olo io. Mivoleza nareo ndraiky fandrodagnanareo tragnon'olo à la minute à la seconde io. Anareo boka mivola ah io ne tanin'olo Rabenino. Nazavaiko teto fa komaly atsika Ambario be. Anareo koa na efa io tanin'i Rakoto na io tanin'i Jao na io tanin'i Mboty. Na ino nareo tsy nagnano sensibilisation. Zay ne problème nareo. Ary io problème Madagascar en général, sensabilisation. Tsisy le hoe fampianaragna, fitezagna ara-tsaigny le vahoaka fa hoe mbola eo reo magnano koa fa vita raha vanitsika aletsika tany. Aza atao karaha zegny vahoaka. Aza atao karaha zegny. Hum. Ampidiana vahoaka am place-ny. Ifa voalandreo nagnamboatra tragno teo. Igny le kaigny hoe remboursement. Rembourser voalandreo. Volagna rô eto anareo koa tia hanangana ty terrain, miagna terrain nareo. Volan'reo tsy remboursenareo, fanagnanandreo ravagninareo, andeha ia reo vahoaka reo? Andeha ia? Ataonareo ino? Ndeha za koa boka reo vahoaka io za nandeha nidriky an-tragnonareo mpitondra am Nosy Be io, za nidriky tao za mipetraka eto, bagage nakà eto, pactage nakà jiaby eto. Nahaizanareo izy. Ny ananareo mipetraka amin'ny fanagnan'ny fanjakana, amin'ny fanagnam-bahoaka, mirehareha amin'ny raha baka amin'ny angovon'ny vahoaka, vahoaka diadiavinareo. Non! Antsika k'aza mifagnano karaha zegny zalahy. Antsika k'aza mifagnano karaha zegny. Anao mifoha maraindraigna mba rio be tsisy raha renao, ah lôsy koa Pasindava e, ah lôsy koa Jabaly e, ah lôsy koa Madirokely e, oh! Stratégie ndray stratégie fa tsy karaha zegny stratégie zalah. Anao anie monsieur député, grave koa ny fitaka nataonao vahoaka e. Niany anao tsy mahasaky mivolagna amin'ny vahoaka ny tegna marigny. Fa vahoaka ny fitanao anie député n'Ambaribe. Ary zay mahavy vahoaka tsy faly tsy ravo aminao. Anao koa nanjary ennemi ny vahoakan'i Ambariobe. Azafady zandry lahy François, la banane. Anao nanjary fahavalon'ny vahoakan'i Ambariobe. Nadignanao complètement vahoaka niaro anao tamin'ny anao nandeha nandatsaka candidature anao, anao tsy haiko voasambotra. Nadignanao complètement vahoaka nilanja anao. Ny andro nivadianao comme si anao mi-tourner la page ny boky schlack, schlack, schlack. Olo député zay anie ray aman-dreny. Manaova omby mazava loha zandry lahy François Labanany. Anao nandeha taloha nazava lohanao anao mitodika ataova mazava koa lohanao ha vahoaka anakah regny anie faranakah reto koa tsy rô za tsy navy teto. Koa endreo mene tragno fa naboakandreo entagna rô tsy nifidy anao. Fa aza atao karaha io. Mikoragnesa am vahoaka. An! Anao zao fa firy fanjava lany député? Za tsy henoko naregny anao namory vahoaka nambariko be ke mba nagnano tatitry na hoe mba nivola raha misy misahobahoba Ambaribe be io. Normal anao tsy asaky hivolagna koa donc ho zaho fotony vahoaka tsy tia tandregnanao tellement vahoaka ny fitahinao loatra. Ho avy baka session nareo zao mois de mai. Asaky hamory vahoaka anao après 60 jours. Ny session nareo mois de mai, mois de juin io sa ino raha ndeha ataonao? Mba ino raha ndeha iadivanao ny vahoakan'i Ambariobe ny lerananao avy amin'ny assemblée? Za aloha voalohany mizaha anao amin'ny assemblée ao. Monsieur le député François Labanane, za mizaha anao ny. Ino raha ndeha iadivanao mba avantage ny vahoaka n'Ambaribe? Hum? Anao anie mahay tsara be zany Sakatia zany anie réserve naturelle protégée naturelle par UNESCO. Dikan'izegny tsy azonareo toucher-gna io Sakatia io. Tsisy droit na président république mitosy io. Tsy azonareo modifier-na io. Non. Anareo mila mampikopy soroko, mila mampihorohoro vahoaka parce que nareo zo io, aza atao karaha zegny zalah. Raha koa fa nataony fanjakagna iraisam-pirenena hoe tac réserve naturelle tsy azo kasihiny, aza kasihiny. Fa zao boka raha misy, za ambaranareo vahoaka malagasy, hitanareo reo nosy alafondroa magnodidigny izay Ambario be io, ambarako anareo. Misy amindreo io misy gaz ambany ao, misy amindreo io misy pétrole ambany ao, n'ino raha ataondreo? Alafondreo amin'ny arabo parce que arabo baka very jerin'ny gaz ndraiky pétrole, zay baka mahafoagna arabo anie pétrole ndreo fa hely, fa commence tsisy pétrole amindreo agny, ça fait nosy magnodidigna antsika ary hitandreo haindreo misy pétrole misy gaz misy raha jiaby. Alafon'ity fitondragna ty. Zegny anie mampilingilingy roa andafy raha jiaby io e. Tsy vitan'ny reo nosy ireo manakariagna agnabo. Misy raha ambany zo ambarako anareo za zanaka Ambario be mahay raha zegny. Nosy Mitsio io ne ambany zo misy petrôly, tsy be fa misy petrôly ambany Nosy Mitsio io. Aleo ambarako anareo ny marigny, meme Sakatia io gaz misy, izy tsy be fa izy misy. Lingilingy amizay reto fanjakagna reto andafy nosy, zay anie tsy mijery trois étoiles, cinq étoiles, quatre étoiles, ndre hôtel aminay eo fo firy cinq étoiles tsy jerenay tsary nasianay blé ni eau de javel ni vaolaigny, zay mijery cinq étoiles andeha atsangagna anareo eo, et en plus tany masigna andeha anangananareo izy non. Ministre ny culture de mangigny mamody vava parce que efa voapesôsy. Non, aza atao karaha zay zalah. Aza atao karaha zay culture ny havagna. Mais oui, marigny anie raha volagninao Mada. Nde mera izy tompo fo amin'ny Ambaribeuse magnontany tegna hoe za ty mandeha amy lalagna tsy ataon'olo akory aly. Azoko tegna olo magnano akory aly za ozy. Oui! Député mandeha amy vily, andre tsy zahavan'olo feky. Amin'ny Ambariobe. Zava reo farany teo igny. Nitsena mera igny baka ta Diego igny. Ndre olo araiky tsy nagnano reo lalalalalala tamy lalagna. Reo baka amy port jusque reo nandeha Anjamanjara. Tonga saigny anie reo. Tôfoko vahoaka. Vraiment vahoaka tôfoko. Zegny avianay zahay mivolagna vahoakan'i Ambariobe, za zanaka Ambariobe zafin'i Ambariobe karaha nareo, za mahay Ambariobe araka ny volagna zandry lahy sady le. Atsika tsy mila mandroba-draha, atsika tsy mila mamaky raha, bôkô k'aza miambigny leader zegny. Hum, mitsangàna, ataova karaha nataon'ny namantsika ta Vatomandry regny, ataova karaha nataon'ny namantsika ta Toliara regny, andesa pancarte, banderole, ataova volagna vazaha, ataova volagna italien, volagna jiaby zegny antsika aby, aboaha mitety tanàna. Départ antsika amy chateau d'eau tsika rrrr mijotso port antsika manonga mandalo gymnase antsika manonga mandalo amin'ny station Nidie chateau d'eau tsika mibahaka fa mba maiky eo samy mibôgno koa magnaraka koa fagna rendez vous magnaraka antsika tsy mila mandroba-draha. Koa tsika nagnano indroa telo ny efatra zegny. Hitanareo fiovan-dramba ry be io. Io boka tsisy ila lafin-droa zay zandry Josoa. Io tsisy ila lafin-droa zay. Rô ndray fa nahazo vola ny ila aby rô. Rô tsy ambelanay rô miditra eo. Rô arabo rô tsisy andra idiran-drô io. Ambilà rô vonoin'ny arabo agny ndraiky volan'ny arabo aby rô nohanin-drô nalain-drô. Fa rô arabo rô, rô tsy miditra amin'ny Ambaribe io. Eto zay miambigny rony e. Midira eo boka rô hitandreo izy. Midira Nosy Mitsio boka zay mampizaha rô. Anareo vahoakan'ny Nosy Mitsio nareo k'aza milefa, bôkô k'aza miala. Velogno ho an'ny tanindrazagna, maty ho an'ny tanindrazagna. Atsika hizaha hélicoptère novidin'i Rajoelina, novolagniny fa novidiny igny. Za boka tsy nahay hoe budget baka taia tagnatin'ny finance tao niboaka ke nandeha nivangagna hélicoptère. Za tsy naharegny tamy budget tamin'ny session budgétaire tamin'ny novembre décembre igny ke hoe nisy vola natokana andeha hivangagna hélicoptère. Za tsy nahita e, za tsy naharegny. Za hiambigny ireo député aby reo hivolagna fa nisy zegny tao. Vola baka taia nandeha nangalagna avion ndraiky hélicoptère namiagna bani regny. Mbo hivolako izy io baka io. Eo tsisy tany idiranareo mba be. Anareo arabo reo ne nareo nandeha nagnary volanareo andrano fa zay vahoaka zay tsy agneky anareo hidriky aminay io. Avia fa zay miamby. Misy raha anie vitan'ny antody tsy vitan'ny vato, ndre antody tsy miady amin'ny vato. Amaramaragnako izy hanonga Antananarivo amizay tsika ambaragnatsika izy. Maherà Rajoelina ty. Ah anao président mafy anao. Anao mafy fa anao tsy rôly. Na i ministre ny finance et budget tsy mahasaky mivolagna hoe vola baka taia ma nalainareo nandeha nivanganareo avion ndraiky hélicoptère namiagna bani. Za tsy mivolagna hoe ratsy ny fanagnana fitaovam-piadiagna ho an'ny tafiky. Izy koa marigny, vrai fa andeha hiarôvagna, hiadivagna amin'ny dahalo, raha namianao regny Rajoelina. Ho hitanay baka, fôtony zay fa navinavandesanao Rajoelina. Anao tompony ne mandrora matsilagny. Navandy anao bôkô navandy tsisy nagnajan'olo anao nanomboko anao navandy maha olo be président république anao. Anao nivolagna tamizay fa ah ho hisy drone hagnaraka dahalo agny agnaty korabato jusque agnaty ala agny. Aia ma drone io? Drone io hitanay miasa mandeha angalaranareo tany andafosanareo tany. Angalaranareo nosy andafosanareo nosy. Zegny hitako asan'ny drone alefanareo. Fa za tsy haiko nareo hoe drone nandeha nagnaraka dahalo agnaty ala. Anao nivola fa misy katikaty sady mandeha agnaty rano mandeha agnabony bongo tsy hitako e. Raha hitako izy ataonao Antananarivo ao miambigny io amy 13 mai io bôkô tamy covid 19 nandeha nagnanaovagna fampitahoragna vahoakan'ny Malagasy jiaby t'Antananarivo teo anao mivolagna fa misy guerre moa à Madagascar sa nino covid 19 andeha agnaboahanao arme lourde. Président république. Covid 19 agnaboahanao arme lourde. Anao ma mihevitry fahavalo baka ivelany any koa hiditry Madagascar ao, arme lourde ry bôbô majinao reo mahavita raha. Olo zao fa miady amy drone fa tsy miady amy raha karaha regny. Olo zao fa miady amy drone fa tsy miady amin'ny hélicoptère. Inona anton'izy nivanga azy igny? Ambarako anareo vahoaka fa tsika k'aza kadalaina eto, tsisy olo ankadalainao Rajoelina. Nivangaina izy igny, aleo ataontsika hoe nivangaina, mbô regnitsika baka hoe budget baka taia nalaindreo nahavitandreo nivanga hélicoptère ny bani ndraiky avion tsy haiko avion mandeha hélice igny meva agnaty igny karaha hitsikitsiky. Fôtony ino? Koa tsaroanareo il y a quelques jours nandalo zay rô maramila tsy haiko gendarme nitafin-dalo tamy lalagna regny famono faty tamy lalagna tao regny. Betibetiky Rajoelina nahita solution nahita hélicoptère nahita avion amiagna bani Ivato. Oh! Fôtony ino? Andeha hamonoana antsika vahoaka raha aby regny tsao tsy hainareo. Atsika fa tsy voandreo baka ambany aty, atsika mbo tifirindreo baka agnabo agny. Zegny dikan'zegny Rajoelina fa zay ka zarianao jery. Andia hiaro anao sy ny fianakavianao ndraiky reto mafia miaraka aminao reto, zegny ny vanganao. Anao koa tia vanga. Mino anao tsy mivanga bateau de guerre. Maro anie fahavalo magnodidigny tanànan'i Madagasikara io ao, an-dranomasina. Izy eto amizay za mivolagna le resaka bac ta Mahavavy. Izy koa vôla nivanganao hélicoptère io Rajoelina ndraiky avion meva agnatinao igny natambatra ndraiky baky bobo majinareo io maro lalagna voamboatranareo ta Madagasikara meme pont Mahavavy ndraiky Ifasy fo voamboatrany vidin'ny hélicoptère raiky fo mahavita magnamboatra pont Mahavavy ndraiky Ifasy. Za fa tsy volagna 34 milliards narianareo ndranony non, hiaro tegnanao, hiaro le mafia mafieux miaraka aminao reo zegny ny important aminao fa tsy le vahoaka mijaly sahirana. De zany ve anao milaza hoe malahelo anao mitomagny aligny matsagno amy raha mahazo malagasy? Vonenao, tifirinao. Zio anao nandeha nangala koa hélicoptère ndraiky avion parce que fa tsy resinao zay baka ambany aty tifirinao koa zay baka agnabo. Aza magnajery karaha zay zalah. Za teto anie efa nivolagna aminao président, midémissionniava anao fa tsy leonao io. Midémissionniava anao fa ela nivolaniko anao zegny. Fa ireo olo magnodidigny anao reo fa nambarako anao reo ny hamono anao voalohany. Izy nambaran'i zandry lahy Châtelain niany. Reo gouvernement nao reo ny hamono anao. Sao tsy hainao. Pardon, reo officiers généraux nao reo, reo ny hamono anao. Raha ny vangainao andreo io ka mo hamonoandreo anao. Président Rajoelina volaniko zegny. Koa malemy latsaka tatotato zay Rajoelina afa tsy tokony mijaly rano eky Madagasikara. Afa tsy tokony mijaly môto eky Madagasikara non délestage rano maty mbola mitohy. Fa tsy malemy eky tsy nameno Zagnahary Madagasikara fa donc raha hafa. Mbola mijaly rano, mbola mijaly môto. Fa angala taogno araiky donko aleo ataoko hoe donko le israelien lahy nalainareo fa ho DG ny jirama igny. Anes- angala taogno araiky tsy misy solution hitany, anareo mivolagna fa manam-pahaizagna, ingénieur. Tsisy solution raiky mba nihitany. Ary tsy haiko nagnano tatitra izy tam vahoaka malagasy hoe zegny solution hita fa zegny ny andeha atao. Rajoelina. Midémissionné avy anao za aminao fa anao maty ratsy. Za tsy mamoriky anao fa anao io faty ratsy anao io. Ndre reo namanao magnodidina anao fo fa mivadika aminao. Fa mivadika aminao. Ndre Mamy Ravatomanga fa tsy mitandregny volagnanao aloha lah fa tsy miraharaha volagnanao en tant que anao président de la république. Izy koa ndro mibaiko anao. Soit disant izy conseiller technique-nao baka. Anao zao amizay tsy mivola amin'ny hadalagna ataon'i Mamy Ravatomanga. Fa maire an'i Diego anao ndraiky malaky mitsanga premier ministre malaky mitsanga an, ministre ny intérieur baka izy nisipoziny ka iny RFI tsy mahasaky mivolagna ny marigny. Volaiza nareo? Mivolaiza nareo? Fa zo ndraiky ho avy raha tadiavinareo iny. Ho avy. Tsy ohatr'izay eky ny ambiasan'ny vahoaka fa ho avy fo. Entagna mbola vahagna aza zendriky tsokorigny fa ho avy. Donc ry vahoaka malagasy mpiray tanindrazana, tongava saigny antsika, mitsangàna mitambatra antsika fa aza mitsanga mitôkatôkagna, mitsangàna mitambatra. Miaraka mitsangana atsika. Fa roa io nefa resy. Fa tsisy raha vitan-droa rô io fa resy. Drakitra agnaty vilagny rô zio korokorokorokoro. Ino amizay raha ataondreo? Mandefa reto azovy? Mandefa ry député Facebook mampalahelo. Ho an'i zandry Luc Hervé mampalahelo anakay nareo. Mandefa ry serasera Mada tsy haiko ry compte fake tsy haiko n'ino, zay tsy mahavozo roa. Zay anie ny volagna, atsangano eo koa Lalatiana fa zay pare, zay miambigny anie. Akory, tsy nangigny Lalatiana tatotato? Tsy nangigny ingahy bomba tatotato? Zay tsara milefitry, ary zay tsisy andrany zay andohaliky. Fadirazagna anie mandohalika. L'église zay mivavaka amin-jagnahary zay mandohalika. Fa koa olombelogno karaha zay, zay tsy mandohalika. Ke zegny izy tompoko aby, mandinetsika vahoaka fa resy roa io ne. Miaraka, miaraka ary miaraka ziska farany tsika jiaby. Misaotra tompoko.